dia mitady ny tena tombontsoa ho an'ny tanora kokoa. Ary izay dia miara-miasa akaiky amin'ny fitondram-panjakana. Ary isaorana manokana eto aloha ny filohan'ny repoblika, ny anjaimatoa ary ny premier ministra, ary ihany koa ny filohan-sena ary ny ray aman-drenim-pia solomakoiny nasom-pirenena. Zay zany dia mivelatra mitady izay anasoavana ny tanora ety ambany tanàna mba tsy ho variana amin'ny zava-mahadomelina sy ny tsy fanomanao fanaovana kitoto amin'ny fiainana. Ary izay ny tena imasoa amin'ny fikambanana amin'ity 2017 ity dia anangana fiofanana mba ho an'ny ankizy izany amin'ny resaka fampianarana teny frantsay, satria iny indraindray ny olana rehefa tonga ny amin'ny ankizy eny a lasa manana olana raham-pitenenana ilay ankizy a, dia manomboka tsetra izany a dia efa izy a formation momba ny resaka fitenenana teny frantsay. Ao anatin'ny firaisana enina izany a dia nieritreretina hoe misy ankizy 200 ronjato zany a par firaisana no ho anaovanay a ny hetsika sy fampiofanana. Ary tena iazana tena izana malaky io, satria raha resaka le ringibi efa mba moraa ihany a fa le hoetina izay any amin'ireny toerana fanaovana mpilalaovahiny ireny a dia miakahaka fotsiny ny ankizitsika. Dia aloha ankehitriny sady mampianatra azy ny ringibi mba mampianatra azy ny teny français. Toy io zany tena bebe de BPC io. BPC io zany tena hita hoe voatazona. Dia eo ilay ankizy izany dia efa somary mijanona amin'ny fianarana daholo noho ny ilay faserana ny ray aman-dreny. Dia nefa ilay ankizy indray nefa tsy tokony ho variana be loatra koa amin'ilay ringibi fa nasiana koa izany mba fampianarana fanjary lasa tokantsano mihony izany ilay ankizy a mahay an'ilay zavatra ho ampianarina azy nefany a na ny teny vahiny ary tsy hainy a dia ndraro misavoritaka izy rehefa tonga any amin'ireny ekipa nasionaly ireny.